Tantara mitohy, mitondra ny lohateny hoe. Lonilony lalina. Mpiampeniny Sylvia Andriamaholisoa. Ireo mpilalao. Daniela, Tiana, Louise. Jackie S, Onimamy. Mpandray feo. Toarisetra Randriatsarafara. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Dia inona hoe izany vaovao tsara tianao resahana amiko izany ry Mihaja fa liana be aho an! Vita daholo ve aloha ny asan'i Neny tao e? Sao dia mbola misy tokony hanampiako anao mantsy? Hum hum vitavita daholo ka! Pasoka sisa no ataoko rahariva anaka. Hay, ka zao re ry Neny a! Efa valo volana sahady hoa zay no niasako e! Izany tokoa moa? Eny re ry Neny a! Mandeha haingana be koa izany fotoana izany an! Matin'ity rotoroton'ny isan'andron'ity fiainana ity dia tahaka ny gaga mihitsy naheno an'izany resakao izany moa ko! Hoe ahoana ry Neny? Hoe sao dia efa tsy 24 ora intsony ary ny iray andro e! Marina? Aoka re ry Neny a! Aza manao izay hampalemy ny fimehezana ahy eto moa e! Ka marina anie izany e! Izaho izao mieritreritra hoe vao efa-bolana na dimy volana teo izay nanenjehanao asa sy fianarana. Tsy izany re ry Neny a! Tsy hitan'ny reniko intsony ity ny fihodin'ny andro amam-bolana fa ny asa aman-draharaha ary ny fitadiavana no tena manomboka lohany. Tsy mino an'izany ary Mihaja a! Neny koa izany e! Fa marina izany ko. Aleo tsy ataontsika hampifanditra re izany a! Fa izao ilay resaka ary e! Mihaino anao aho ray e! Nandritra izay fotoana maromaro niresako izay re ry Neny a! Dia mba nahangom-bola kely aho rehefa mba misimisy kely izy ao. Izany ve anaka? Eny re ry Neny a! Dia hitan'i Neny e! Nanana projet kely izay aho. Dia izao no fotoana hitako mety indrindra hi-realiser-na an'ilay izy ry Neny a! Aza tapahana aloha ny teniko ry Neny a! Mitonia tsara aloha ianao ka! Tohizo ary fa dia azafady indrindra e! Raha mety amin'i Neny a! Dia ndao tsika hanofa trano dia mba amoron-dalana. Izay mba malaladalaka no tedavina e! Humm! Ka tsy hanaikitra be ve ny hofantrano amin'izany anaka? Miafiafy kely aloha e! Dia mba manao zavatra re ry Neny a! Dia inona anefa no ianao tia ataoko? Activité ampidiram-bola re ry Neny a! Efa mba mahatratra deux millions d'ariary eo eo ange ry Neny no voaangoko ao e! Ka tsy hitako izay olana. Humm! Asanao re ry Mihaja! Ianao no mahafantatra sy mahalala an'izay tokony hatao sy ny mety a! Aa! Miara-mihevitra re tsika ry Neny fa tsy mety izany a! Marina fa vokatry ny fisasarako no nananganana an'ilay varotra fa na izany aza, tiako raha zavatra mahafinaritra anao no ataontsika. Enao anie ry Neny no patron ao e! Za hanohy hatrany ny asako, ianao irery ny ao. Hay ve! Ndry! Tena nanatsinjo lavitra mihitsy ny zanako. Ka tsy tiako hiasa mafy aman'olona intsony ange ianao ry Neny e! Tsy manana afa-tsy ianao ange aho e! Anjarako izao ny manao izay mba hampilamin-tsaina sy hampiadana anao. Efa be izay vitanao izay. Eh! Efa hipaika ho herintaona izay nanokafanay sy Mihaja an'ity tsena kelinay ity. Misy akanjo maro sahaza ny fahefan'ny vidiny rehetra ato aminay. Na ny manan-katao, na ireo somary sahirana dia samy mba mahazo ny anjarany avokoa. Mandeha tsara kosa aloha ny varotra ataonay hatreto e. Ndry, mba nirehitra ihany lany ilay masoandro ilay maro mpanakona hatrizay. Izaho ilay zatra nitotototo lava tany an-tranon'olona mba hahitana izay kely arabako. Manjary milamindamina ery manao asa tena. Izao aho izao te hiasa dia miasa, tsy te hiasa dia tsy misy ny olana. Manahoana madama a? Manahoana tompoko? Misy azoko atao aminao ve? Jerijereo fa maro hosafidianana ireo e. Andraso e! Amin'io jerenao io izao an, efatr'alina ariary. Dia itsy indray somary tsotsotra kokoa an, 1500. Iza izao no mba mety amin-dry mademoiselle? Humm, aleo ilay amin'ilay quarante mille ariary ihany aky e. Tsy tiako ilay quinze mille ariary fa be mitovitovy. Manjary be mpanana be raha amin'ireo ko. Ireto lafolafo ireto mba samihafa daholo ny modèle. Hay! Izany mihitsy madama a! Ity aza anie aoriana kely ao raha vao hitako misy manana mitovy amiko dia efa tsy hanaovako intsony indray e! Izany? Aleoko omen'olona. Andray! Hafa kely kosa ianao ry mademoiselle a! Za koa izany mihitsy ka! Raha tsy izany tsy miavaka e! Dia iza ary ilay atao anao amin'ireto e? 200 mille francs ireto. Ataovy tsara ny safidy fa samy tsara be ireo a! Sady araka izay tianao. Samy hafa ny paoziny. Ka ahoana? Izay tsy hanenenana akia atao a! Andraso tokoa aro e! Aleo aloha jerena tsara hatramin'ny couleur e! Izay mihitsy. Aleo atao amin'ilay mihajahaja tsy fahita firy ireny. Vao mainka mivoaka be mihitsy izao ny hamanjanao anatin'io a! Tsara tarehy! Hita mihitsy ianao hoe mivaro-bava a! Manja foana izao sipa izao ry madama amin'ny karazana akanjo rehetra! Tsy miandry azony entanao akory vao ahitana hatsarana a! Miala tsiny ry anaka raha natafintohina anao ny teniko a! Tsy mahagaga e! Raha ny olona ataonao izao aloha no tsy nanao tahaka an'ireny dia gaga aho e! Aa! Ela be izany fa ilay bois de rose re no alaiko a! Mba embalena kely azafady a! Mba asiana sachet? Eny tompoko. Merci. Ity ary tompoko. Ity ny volanao ary e! An! Saika adinoko. Eny tompoko. Ity ny carte-ko an! Dia vao misy arrivage dia mba antsoy aho fa aleo za foana no hisantatra ny vaovao ato. Hay, eny ary e! Azoko tsara. Amin'izay mademoiselle Estella mba hitan'olona hoe tsy gisitra fa maharaka tsara ny hika farany hatrany o! Izay mihitsy ka! Misaotra madama a! Mahalafosy ô! Misaotra. Hum! Tsara kosa a! Ary ohatry ny vao androany marina kay vao namarika ny fisian'io botika kely io. Ohatry ny mbola tsy nisy an'io mihitsy ary teo hatrizay a! Hum! Aleo aloha hiditra anaty fiara dia vahana haingana aloha ity dia andramana avy hatrany e! Dia raha tsy atonina moa izany ity dia ahoana? Eche! Miverina haingana dia asaina soloin'ilay madama teo rangaha. Vola no mialako haninona eo iny no tsy hanao izay mahafa-po ahy? Ah! Ao tsara kosa e! Oay e! Ary ohatran'ny olona efa hitako izany iny bandy iny an! Tazako eto amin'ny retroviseur eto. Iza moa? Ohatran'ny hoe vao haingana kely ny hitako an! Iny fa niditra ao amin'ilay botika kely koa. Ok, tadidiko amin'izay. Mihaja iny. Ilay bandy vaovao amin'ny chorale. Hum! Izy aloha tsy ratsy e! Sady toa mba metimety ery. Mihajahaja fiteny, mihajahaja fitafy toy ny anarany ihany. Ary inona moa izany ny antony hidirany ao? Fa ao ary ohatran'ny tsy nisy article pour homme ko. Hum, tena tsy diso ny eritreritro ka, tsy nisy mihitsy. Dia inona izany nefa ny ataon'iny ao? Eche, za koa ity sahala mitapoka a! Ka na mba hijery zavatra ho an'ny ankiziny aza ve izy dia tsy mba ho ao e! Ity zavatra teneniko, ankiziny? Aa ka! Anabaviny rangaha! Ohatran'ny hoe mitady ho jaloux izany kiala Estella a! Fa angaha moa mety aminay ny olona ohatran'ireny? Ko tsy ataon'i papa sy maman dimy ny lohako! Izy aza indroa hitako izay. Aika ka mpitaingina ligne 11 mafatrapo koa. Eche! Aleo rangahy velomina ny fiara dia mody a! Maman ve izay tsy efa hiantso eo raha mitaraikiraika aty e? Ah, reraka aho izany ry Neny a! Tena be koa izay dian-tongotra nataoko izay ka! Vao saika tenanao mihitsy aho izao ry Mihaja a! Hoe ahoana ry Neny? Ka sao dia mba tafahoatra ity rotorotonao ity ka! Ka tsy maintsy anie ry Neny e! Mazamazana ihany ange ny manomana Master tout en gestion ry Neny e! Saingy miezaka hatrany aho mba tsy hitaraina loatra aminao. Tsy dia mety aminao intsony mantsy raha miasa saina amin'ny fiainana andavanandro fa mila mifantoka tsara amin'ny fitantanana an'ity botika kelintsika ity ianao mandrapaha. Dia tsy tiako hijanona antenatenany koa ny fianarako ka! Efa nahavita an'izay efa-taona izay aho ve ry Neny dia tsy mba hahatafita dimy taona? Kely anie sisa izany e! Volana vitsy sisa! Ataovy re izay mety anaka a! Aza dia diso mamono tena anefa na izany aza a! Tsinjovy mena fa tsy hananam-piry anaka a! Sao sanatria ny diplaoma ho azo ny aina hitsipozipozy? Raha tsy hafoy mihitsy aza sanatria anie izany. Aza manahy neny fa vitako foana io e! Rehefa tsapako trop ve ny havizanako tsy haiko eo ihany ny mijanona ry neny a! Tsika koa ange efa tsy mijaly ara-tsakafo toy ny taloha intsony e! Mba mihinana ration normal foana isika. Tsy misy banga na maraina na Ny goûter andaniny. Rony tokoa ary neny a! Hoe ahoana izay anaka? Sao dia mba tokony hividy fiara kely tsotsotra marina ary tsika e? Izany ve anaka? Dia ahoana izany? Angaha efa misy vola ampy an'izany koa any aminao? Mba efa nahazoazo kely ihany tsika re ry Neny a! Hay! Misy mivaingana izay aho atao premier versement dia ny ambiny azo aloa tsikelikely miandalana eo. Misy hitako mampanao facilité de paiement anie ireny mpivarotra fiara ireny e! Hay! Ka ahoana ny hevitr'i Neny? Inona moa anaka no dia azoko ambara eo a! Ianao izao no mianatra fitantanana ko! Rehefa hoe fantatrao ilaina be ilay izy, sady tsy handritra izay kely eo tanantsika dia efa mety e! Tsy olana izany ry Neny a! Ny varotra ataontsika koa anie tena mandroso be e! Izay aloha dia marina. Raha ny fahitako azy an, tsy dia hisy fatiantoka ho antsika loatra satria fiara sady azo itateram-barotra no azo ampanofaina no kendreko. Hay! Izany hoe tsy ny course-ntsika ihany no ampiasaintsika azy fa sady mba mampidi-bola e! Hum, izay hitanao fa mety re atao ry Mihaja. Eny ho'a ry Neny. Tafita ihany ity tsika mianaka. Efa nahamasa vary angaha ianao io izao ka? Zaza ange efa nihinana fa ohatran'ny noana-noana be teo e! Ilay mpitondra goûter koa tsy mba nandalo an! Tadidinao moa izy iny? Ilay tovovavy kely vao 17 taona iny? Ie. Nefa sady mianatra no mivarotra iny a! Izy indrindra e! Mba tsotsotra kely koa anie izy iny e! Toa ohatran'ny mba mahafinaritra. Aha! Hidina indray ny olona e! Mihaja! Zay neny zay! Efa tao anaty drafitra mihitsy anie ry neny izany e! Fa ahoana kosa anaka? Izay ahatafitako an'ity fianarako ity aloha izao no masaka ato am-poko ry neny a! Dia ny hampiroborobo bebe kokoa an'ity varotra ataontsika mianaka ity. Vady izany re ry neny tonga ho azy eo izany a! Tonga eo foana? Hum. Ny vehivavy ve izany no nanatona anao hozy ianao ka? Lehilahy anie ianao ry Mihaja e! Ianao no tokony hitady. Mbola vao 26 taona ange za ry Neny e! Dia hitady vady sahady? 30 taona anie no tena antonony ho an'ny lehilahy raha hitondra tokantrano e! Ny ambanin'izay lasa aloha loatra ka mbola tsy matotra moa! Mihoatra an'izay somary mety ho tara. Félicitations ankizy Stella a! Azon-dry soamatsara ihany ity ny licence en gestion et management. Tena faly be aho maman a! Merci beaucoup re maman a! Lasa aiza papa teo? Lasa nividy rano kely vetivety ankizy a! Fa manahoana ny fihetseham-po akia? Tena faly loatra mihitsy akia maman a! Ay, nisady papa ndry fa tany. Ah, félicitations ma chérie. Merci beaucoup papa. Hum, dia tena fière be mihitsy izay mivady manana an-dry Estella an. Ka ahoana? Efa nilamina ny resaka natao tamin'ny membre du jury? Oui papa, efa vita ka. Dia ahoana afaka mandeha amin'izay izany tsika? Inona intsony moa no andrasana e? Ary andao ary aloha hidina e. Oay, efa tsy mihaja ve ry? Mba iza koa ary izany tovolahy jeren'i Stella izany? Sa ve namana? Namana vao nahavita soa androany koa? Ary ohatran'ny olona efa hitako izany io madama miresaka aminy io izany an! Iza re? Sa ve olona mitovy e? Papa sy maman ô, tonga dia midira any anaty fiara fa hiresaka kely amin'io namako io vetivety fotsiny aho. Any an! Eny ary e! Ah, mba haingana kely ndry ry Stella a! Aza ela any ry a! Vetivety aho fa maman koa izany. Sady mety ho bebe olona daholo ny restaurant manodidididina eto ry Estella a! Haingana ianao ka! Juste une minute lesy papa a! Ndao ramatoa hiditra anaty tôbila, mamay be eto. Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Lonilony.